Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 18 novambra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 19 novambra 2022 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana ho an'ireo mpampiasa ranomasina. Ho amorontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, andrahona mitsitokotoko mety harahana orana tandrifin-drahona indraindray. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora any atsimon'i Sambava, Vao ho avy atsinanana na atsimo atsinanana any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Cap d'Ambre. Hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia iray hatramin'ny 1.4 metatra. Ho an'i Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona malefaka. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia iray hatramin'ny 1.6 metatra. Ho amin'ny Mahanoro, hatrany Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolagnaro. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1.3 hatramin'ny 1.8 metatra. Ho an'i Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, andrahona vitsy. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1.5 hatramin'ny 1.9 metatra. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, andrahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ny tolakandro ka 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 4.9 hatramin'ny 1.4 metatra. Ho an'i Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, hanorana tandrifindraona mety haraha-kotroka amorontsiraky Melaky, andrahona vitsy any an-kafa. Ho avy avaratra ny fitsokan'ny rivotra amin'ny ankapobeny maraina any avaratr'i Morondava ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora ary hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora ary hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny 4.6 hatramin'ny 1.1 metatra. Ho an'i Cap Saint André hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona arahan-kotroka. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ny maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora, fa ho avy avaratra andrefana na andrefana ny rivotra ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny 4.5 metatra. Hamaranantsika azy Analalava hatrany Cap d'Ambre, hanorana ny tandrifin-drahona indraindray ny vao maraina manomboka eo Analalava hatrany Nosy Be, ho maina kosa any an-kafa. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ny maraina eo anelanelan'Analalava sy Nosy Be ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana ny rivotra any an-kafa ary ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny 4.6 metatra.